Sy e! Matin'ny hafanana leroa. Tena mafana mihitsy. Mafana, mafana, mafana. Inoako fa tsisy gaigy intsony avy any an. Ah! Mijery toerana kely angamba isika rehefa avy eo hiantsoana an'i Rojo. Fa amin'ny 12 izao. Oay, lasako daholo ilay partie. Mandeha be ilay fotoana. Tena 12 izao. Ny embouteillage ko eto Iarivo hatramin'ny Mameribeko. Tsisy solution fa dia efa mi-s'adapte sisa ny azo atao. Purée moa izany e, purée. Oh purée. Second round. Ça a bougé. Misy ohatry ny hoe tsy mijanona dia mijanona fotsiny. Tsika ity malemin'ny hafanana ato anaty tomobile. Ny anoana. Efa fotoana fisakafoanana izao. Kely. Tsy tafiondrika intsony aho. Rehefa aty izao misy olona mihodina dia tsika tsy mimenomenona fa Tsika tsy mimenomenona avelantsika mihodina izy. Ndao aloha tsika. Ohatra hoe hay latsaka any mihitsy kay. Za gaga be. Aiza izany tsika mijanona? Aloha aloha ty. Eo sao dia lazain'ny tony aloha tony hoe hividy coco. Ah, mbola mahavita cache bouche be madame. Tena tsy vita intsony fa asa aloha ary an, hiantso an'i Rojo. Matin'ny hafanana dia midelira. Asa angamba akia rehefa hihetsi-jaza. Manao ohatr'izay kely aho. Miaina koa ndry. Tsy mandray Rojo. Mamay be? Mamay mihitsy. Yo, salut, salut, salut. Ah, efa tia bypass zay zao ah. Za koa bypass, dia aiza ho aiza amin'izay ilay izy? Dia hitanao eto amin'le ohatry ny andeha ho any Iavoloha, raha ohatra hoe avy any amin'ny Total Ankadindratombo ianao dia eto izay no mijanona. Ah, eny. Efa Ka za tsy nandeha, ka za tsy nandeha nankany mihitsy fa za efa avy any bypass be, le mahitsy be lalana mahitsy be misy mandalo station be dia be iny. Dia za zao efa akaiky ho tonga amin'ny station Total, dia aiza ho aiza eto? Dia miverina izany, miverina kely fa efa nandalovanao teto izay a. Eto amin'ny sisin-dalana eto izay. Ah. Dia miverina dia aiza ny repère? Dia izany fa droite raha zany. Dia tonga dia eto amin'ny sisin-dalana eto fotsiny izay e. À gauche, à gauche raha avy any. Dia sakano ary ianao mandalo. Ah? Sakano ary efa mandalo. Ie, repère repère fa sakananay. Ie, Merci. mety tsara. Aleo fa zany hanakana azy. Ie, ok ary. Raikitra. Zany anakana azy dia hitany tsara. Mety dia miandry eto zany. Ah, ny ahy aloha dia efa nasoriko fa mamay loatra ka. Dia miandry an'i Rojo tsika zany. Andraso ary aloha jerijerena eto Rojo a. Dia hivoaka kely aho. Mianina nareo eo a. Aza mihetsika. Dia ahoana? Eh, ho aiza tsika? Ok aloha. Lasa aloha vetivety ary gareko ilay moto. Ah! Salut! Putain! Ça fait une sacrée trotte! Eh, lavitra be mihitsy. Efa tonga tery amin'ny Total aho. Le etsy aloha etsy. Ok. Dia zay zany, lasa tsika. On va où? Mankany Iavoloha any atsimotsimo any tsika. D'accord. Dia any tsika mahita izy. Ok ary. Dia Dia za manaraka avy ato afara. manaraka avy ao aoriana. Aza mandeha mafy be. Ie. Any a. Mandeha mafy ka. Ok. Aza mandeha mafy be. Ie. Eh, ty ajanoko ato anaty tôbila. On se va là-bas. D'accord. Sady efa taraiky be tsika. Ndao mandeha ary. Careful. Lasa indray tsika zany. Lasa ny akoho amam-borona. Vorotsiloza. Hanomboka hitapy amin'izay ary aho io fa mafy. Ataon'ilay hafanana mitapy aho. Vorotsiloza, ny akoho amam-borona. Andeha izahay izao an. Andeha hanala azy kely. Amin'ity weekend kely. Amin'ity weekend kely. Sao misy tezitra eo ah. Manany ihany ah. Olombelona toko Karimba fafa Yuvakyu sasu. rojo teo? Ie, io izy io. Na izany na izany kosa ary on va pas trop machin non plus hein. Klaxonner ny olona tsika hoe pin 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 pin. Sangisangy izay mpanao Korokoroka fahiny Asepotra. Aleo aloha alana ihany ny Rehefa misy polisy Rehefa misy dia- polisy vao anaovana. Any anareo tsy dia miviko. Dia raha vao manontany izy dia avoakako. Ny ataoko io orina be ako io atao anaty cache-bouche maty ah. Mila mitandritandrina. Olombelona toko aokaremba fafa. Tadidiko taloha tamin'ny mbola boaboay kely nalaza be tovotray tamin'izany, mety tany amin'ny 2003 na 2004 tany. Dia volo malaza moa tamin'izany ilay tanora, ilay ohatran'ilay manao ohatr'izao kely ireny. Ilay ohatran'ny volon'ny tovotray e. Volon'ny tovotray Ilay ohatran'ny tamin'izany. sorobilana. Dia ohatran'ny mitsangana Ohatran'ny miainga kely dia manao. Dia izay tamin'izany sixième dia nisy prospectus moa sa inona filazan'ireny ilay misy tononkiran'ny tovotray ireny. Dia tena Ah non, dépliant. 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 Dia tomany ho tovotray be mihitsy amin'izany manao an'ilay volo sy Ianao? Ie. Miaraka amin'ilay dépliant mira mihirahira tovotray. Ndrô. Ie. Tsiaro ny fahazazana. Tonga soa tsika. Ah, on en avait besoin. Maintenant. Ah oui, on en avait besoin. Nahatsiry iny lalana iny. Ino ny temps record-ko iny amin'ny vitesse? Za manko manisy discipline kely ny tenako hoe tsy midépasse 40 kilomètres à l'heure, 50 kilomètres à l'heure fa tu vois, mahita le lalana be mahitsy be tu vois, tu es De juste tenter. tenté, hein? Tu es juste tenté. Be Tena andeha, tena andeha. Tsy hanaiky mihitsy. Ah, Ny hajejona manaraka ihany. Ah, ny ilaina kely reto zao mivoaka kely zao ah. Ie. Ah, le fiainana Firy andavanandro volana? tena stressant. Firy volana tsy nanalazina, tsy nandehanana nivoaka. C'est efa 8 mois. Nihaonana mihitsy ny tena tsy nefa ela be. Ie. Fa ela mihitsy nazara. Nareo ve tsy Laona ao an-trano ao. Tsy noana. Noana? Tafavoaka eo indray sa hivoaka mihitsy ny aloha? Ah, hivoaka ary aloha izany aky. Io koa tsy afaka ampidirina, i Rova koa tsy afaka ampidirina anatin'ny be raha vao miditra eo fa Tsy maintsy izany avao. Ah oui. Ataonay mahazefatra ve izy e? Efa milaza. Nataony navesatra izy. Mavesatra sa mazefatra? Mazefatra. Mazefatra. Ny anao ny eto aloha fa tsy mazefatra. Aha, mavesatra. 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 Efa milanjalanja mihitsy izy mandeha. Jerena. Miresaka eto hoe ahoana hono izy raha mety tsy aza aty. Ah, firy volana moa iny? Ah, mbola tsy tokotokony e. Mbola tsy tokotokony fa sanareo diso kajy. Hein? Tsy possible. Tsy possible zany. Ndry tsy mitondra maillot. Mitondra maillot. Za mitondra maillot. Za koa mitondra Za efa eny an-dalana vao hoe ahoana hitondra maillot hilomano daholo sa tsy hilomano sy ny tariny dia efa tsy fantatra dia tsy mitondra mitondra. Zao zao hijery anareo any etsetra eto. Aloha, aloha, tsangana aloha ianao a, dia manaova ohatr'izao kely, angalana tahaka ilay ambonin'akanjo fa tsara be. Ao hoe, amin'ilay itiavako azy mihitsy, mahita ry ty tena. Tena mahita. Ah non mais c'est très joli. Merci. J'adore. Dia ty tsy haiko tsy haiko teo. Ah. Eh, izy moa rouge de la tête aux pieds. Tsy haiko tsy haiko ialahy manakana anahy teo. Tena tsy haiko mihitsiny. Ohatra. Kely loatra. Sady za moa manao short kely koa fa tsy zatra an'io. Dia tsy zatra izay koa. Za vao Izy tonga efa teo dia- kely a, dia manao short dia tsy izy io. Hozy izy a, takizay aho nanao akanjo maivana kely. Eh, ny anay Fa mavita ny zany rehetra ka mafana Non mais ça be. va. Oui, ça va. Mafana be le andro omaly aho nanao inona moa? Nanao jean be fa oay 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 oay. Gaingaina ny hafanana, migaingaina ny hafanana. Ah, amin'izay koa mihena e. Amin'izay anao mihena tsara Mihena. Avy dia to Jude. Ah, za tsy resaka intsony fa hiteniteny foana toy izay Jude e. Za tsy hiteny intsony. Fomban'io. Ah, nanontany an'ilay zavatra iny aho. Dia aleo aleoko mangina. Aleoko toy izao, Jude, Jude ve ty? Izy io atato, izy ity atao hoe mihetsiketsika devoly izay niova Misy mihitsy. dem. Mihetsika dem. Asa inona mihitsy ny anaovan-dry anazy ao an-trano. Manao Salama tompoko. Nahoana e? Liste be mihitsy izy zany. On a l'embarras du choix. Ie. Mety Hey, amin'ilay voasokatra menu iray ihany dia Dia zay vitavita ny confinement. Vita vita ny Izany coco. hoe tamin'ny confinement rehefa misakafokafo manko dia miha matafitafy. Za tsy hiteny. Za miteny any. Zalahy. Afaka misakafo amin'izay satria efa mihetsika. Anao koa ny. Afaka misakafo amin'izay Aza mba satria efa mihetsika. mahay loatra an'io. Tsy maninona intsony fa afaka mihinana an'izay tiany fa Ao e, mba hiteny. Misy tamasika ndry rafotsy. On n'a pas demandé hoe ohatrinona les plats du jour. Ça va. Ny anah koa zao ohatran'ny mety sangisangy. Nga misy Any plat ho any du jour. foana zao no tiako. Zany plat Il y a du du jour. Eh, misy plat du jour. Il y a du akoho Jour. Henakisoa ritra, hena ritra. Lasy. Gasy be tsika. Tsy maninona. Fa tsisy pizza zany. Ato amin'ny Mama Rojo. Efa haiko. Mangina e. Mama. Za tsy anontaniana. Za tsy efa tonga dia tsy nijery vao nisy an'ilay izy efa tonga dia tsy nijery aho fa tsy hoe alefa any amin'ny Mama Rojo. On va prendre deux pizzas. Tsy maintsy. Nareo mioma koa manatsoa atsy a. Tsy vita aiza le poketra teo, tsy vita ny poketra kely iny intsony no entina mivoaka. Plat du jour. Plat du jour. 10 000 ariary. 10 000 ariary. Fangaro-moka tsaramaso petit pois. Tsaramaso petit pois. Mihinana hen'omby ritra. Dia mifangaro ny petit pois. C'est bon ça. Zay ny laoka préféré an'i Joda. Hen'omby ritra? Hen'omby ritra. Dia dindrina ve zao raha hangalatahaka? Alefaso fa tsy maninona e. Fa nareo koa tsy manao ao an-trano? Dia hitako matsiro tsara izy zany. Mahandro hen'omby ritra lah ao an-trano? Ny anahy hen'omby ritra Fa dia maninona ny a? Ana madinika mifangaro. Dia mandeha ilay pizza antsika Rojo. Sisy. Manana petit pois Petit pois tsaramaso sy ihany. tsaramaso moa izy Sa misy anana? Sa petit pois sy Misy anana nefa par contre. Misy anana fa tsy anana madinika. Fa C'est très bon. Akoho sauce tisam. Ny anahy ataovina re zany ny fangarony e. Akoho sauce. Hen'omby ritra sy petit pois. Hen'omby ritra. Dia ny anahy voanjobory. Hen'omby ritra. Moi ça y est. Asivo pizza charcuterie anankiray dia pizza fermière iray. Dia plat côtelette panée au fromage iray. Menaka taminao. Aha. Ataovy légumes sautés. Ça t'y peine. Non mais je commande pour tout le monde. Juste raison. Nareo ve manao jus naturel? Juste raha ataovy anaky. Coca. Na soda glacé be. De coca glacé be. J'aime moa zany le izy. Soda ray de coca ray zany. De eau vive. Laikako zany manany any. Manany any anazy fa izy va tsy Ah, c'est eau vive. Fa maninona? Ay. Io. Tena androany koa ry ve joda dia tsy sotro mihitsy. Ahoana aloha no nahafaka ny Zay. Zay e. Aleo any zany be kibo any fa tsy maninona. Tsy misotro. Za tsy manontany. Moi, je pose pas la question. Ka tonga de ahoana zany? Oui. Le voanjobory laoka afaka atao petit pot fa tsisy le voanjobory. Le anana ty sama moa? Ataovy ty sama fa tsy maninona. Zay. Le petit pot fa tsy mazava. Here. Zay. Inona nataonareo nandritra confinement? Zay vao saika ho teneniko hoe nanao Non mais za lahona be tao an-trano dia tena leo be mihitsy dia mba manontany. Natory, jery film, dia mandeha miasa kely. Dia manamboatra sasakely. Ah, efa kely ho an'ny confinement. Eny, perfectionnement zany tao anaty confinement, perfectionnement. Confinement. Mahatsiravy ny tenisany. Manao zay amenatra. Ie. Otrik'ioko. Tamin'ny confinement nijery télé tao an-trano. Jery Netflix. Hitako misy publication Netflix maromaro nandeha mihitsy teo amin'ny profil Allah teo. Dia misy vitsivitsy iombonantsika Dia hevitra. misakafo arak'izay. Arak'izay. Sakafo nareo angamba tsy misakafo. Sa angamba le tsy anatin'le vocabulaire nareo. Sakafo zay ko zay raha Fa inona sakafo. Mahavelona ane iny, tsy maintsy mahavelona. Fa joda kosa aloha tena. Ka zao mihitsy kiko zay mihitsy mahatonga nampitena nareo angamba tsy misakafo. Ah, Le kibo, ah le kibo kosa ve joda dia tena tsy sotro zay reny indraindray tsy Mais je l'ai pas mihitsy. Zany a, tonga zany a, efa nanomboka tamin'ny novembre 2019 ny tsy nisotro jus a misy siramamy intsony na naturel. Tadidiko iny niaraka nanao zay Na six. naturel raha dia tena Niaraka nanao zay six. Tena nanareo tena tsy Ie. tena mahatohatra be izy, Ie. tena trop be mihitsy. Tadidiko iny ka za koa nahatohitra be fa ny anahy rehefa vita ny antony nanaovako anazy. Amizay le Niaraka mihitsy moa zay tamin'iny. Place mijaly be le mahita an'le kahako amizao hoe tena Adalana jus be ana glacé. Jus glacé a. Fa izy tena mahatohatra tena tsy Ka drogue ny siramaminy. Bouger. Et là, nikofokofoka be tamin'ny période de confinement. Na aloha tsy hitako izay nahatsara ny confinement. Vao may ohatry ny mampatezitra be le izy. Zany vita nikotrana, tena vita zavatra tao an-trano a, dia nandrosondroso tamin'ny nofinofy. Dia zay no hitako hoe tsaratsara tamin'ny confinement a. Dia zay fotoana nianarana zavatra vaovao. Nebe orina tao anatin'ny confinement. Za mety ne fotsy volo. Za mety ne fotsy volo ny Za tahotra. lahona. Za lahona be. Tsy haiko zao raha mety efa misy volo fotsy. Lahona ao an-trano, ao an-trano. Lahona Fo maraina dia ao an-trano, dia matory hariva dia ao an-trano. Tena hoe natahotra be dia nidy aman-trano. Ah, nidy aman-trano. Za aloha natahotra. Nidy aman-trano. Za natahotra dia tena Nidy hoe tena aman-trano. hoe. Tena nidy aman-trano. Za koa moa ao foana moa de toutes les façons, toute la journée dia ao, dia ao, dia ao, dia ao, dia ao. Dia rehefa weekend mandeha mijery namana. Za tena hoe tsy nihetsika dia ny anana ohatrany hoe olona avy mivoaka tany raha dia tsy navelako miditra tao aminay. Ah, za maka aty aloha. Tena, Ok, tsy io aloha fa matahotra ny kiala corona. Tena za mihitsy. Za manana zazakeliko. Ie, tena tsy azo isangisangina mihitsy. Hafa ohatranay hoe mipetraka irery fa tsy azo isangisangina mihitsy. Sarotorotony kely mihitsy ny ahako tamin'ireny. Ah là là. Dia zay miandry sakafontsika. Mais ça ne m'a rapporté rien de bon. Dia nareo ve reto ny tsena tamin'ny tsena dia nisasana koa ilay vola. Ny anahy reto sasasasa. Tsy manasa vola. Tena ny ahy tena. Za kosa aloha tsy mahavita. Za nahavita. Ny anahy Rehefa fotsiny any a, an-tsena. avy mandray anazy a, dia ny tanana no sasako. Azafady fa faly akanina. Faly akanina fa efa noana be zahay. T'as pris quoi et quoi? J'ai pris Zao moa zany ny fomba ny gasy a, rehefa misakafo dia maka sary. Ta aza adino, aza adino, aza adino. Tiens. Maka sary. Aza adino ny fomban-drazana malagasy. Rehefa hihinana pizza na sakafo samihafa dia Raha vao tsy alainao sary le tena zany ela, tena zany ela fa misy maka sary fa tsy mihinana an'iny akory a. Sao dia mba ohatrany hoe le olona etsy akaiky Eh, etsy ka tsy zay no alaina. teneniko hoe tsy anazy akory le izy fa zany hoe alaina sary. Mampalahelo koa raha izany. Dia ndao ary. Bon appétit les enfants. Bon appétit les enfants. Pizza. Lasa ao a. Lasa ao a. Lasa. Afaka maty. Oh, tsy akala ramatoa. Za mihitsy nefa ny tena tokony ho ahatsiaro an'izay voalohany indrindra. Dia efa faly akanina fotsiny. Et toi, tu t'es pas machin le gel. C'est chaud les. Mama! Zahay mibevoka hono ohatran'izao. Tsy maintsy. Misy milatsaka Zay. foana. Za mihitsy koa nefa maladroite e. Raha misy maladroite be kitsy za. Ty zany le vodka hitanao. Sao dia mahamamo. Aza adino ny sasa tanana. Alohan'ny sakafo. Alohan'ny sakafo. Za aloha zany a. Tonga dia raisiko. Be anjay tanana. C'est chaud, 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 bouillant. Ahoana zany izy nahazo ty? Faly akanina. On ne nous appelle pas trop RNJ pour rien, tsy faly akanina. Zay. Fa saritsika tatoataona zay ohatra mihinan-kanina. Tsy hoe mihinan-kanina foana ny sary fa rehefa mba mihinan-kanina nefa mba alefa amin'ny Facebook e. Fody izy be. Tsy hoe andeha hampita arabe dia alaina ny sary. Tokony tsy possible manko fa tsy maintsy le Satria tena tadidiko mihitsy ny rahantsika farany zao a, sakafo tao an-trano. Dia ny rahantsika talohan'izay a, sakafo tany amin'ny restaurant. Manao soda io azafady. Yo, merci. Ça c'est à toi. C'est pâtissant. C'est pâtissant zany. C'est anatsonga angamba. Tonga soa isika eto amin'ity fandaharana ity izay antsoina hoe Lasa mpanotra fandaharana ny olona sasany. Le bar à truc, le vataranja. Bara ambony sa bara ambany? Le bar à Ny azo atao eto zany a dia micommande tianao ianao Izy natao dia azonao daholo izay Io ihany. rehetrarehetra. Ao anatin'izany moa zany a ny cocktail misy eto dia misy ny cocktail 3 RNJ. Io cocktail io zany a misy charme kely Roxane sy ny maquillage. Izy roa mihitsy fangarony sana reto. Misy ny rouge sy ny Fanosotrosorana. rouge à lèvres dia misy ny rouge sy ny feo mahery. Za tsy teny Rouge manko mahery. Za tsy teny tsony. Dia ohatr'izay zany ny hitanao ka ahoana? Inona no hitanareo? JT na tonga an'ity titre ity moa zany hoe story time miaraka amin'ny 3RNJ dia misy ny fiainam-piainanay izay zarainay dia misy koa ny resadresaka izay zarainay. Tonga amin'izay resadresaka izay tsika androany izany hoe tsy interview loatra moa zany ilay izy fa dia samy miresaka. Lasa mpanolotra fandaharana moa nareo. Moa zany lasa ohatr'izao ilay izy, ohatr'izao no misy aty dia raikitra ny story time. Ny tena hanombohantsika anazy zao dia ny expérience. Io hanombohana anazy io fa io miakatra torimaso sao dia matory am-pitoerana. Eny aky. Expérience ao tapitra. Ao tapitra. Ny expérience talohan'ny pazapa. Talohan'ny pazapa ny ato amin'ny 3RNJ moa zany dia ankizy nanao pazapa daholo, misy an'i Roxane. Misy an'i Roxane izay pazapa mpifanandrana tao amin'ny pazapa faha-4 ao anatin'izany koa Rojola izay mpifanandrana ao amin'ny pazapa faha-4. Tao. Natao mpanolotra fandaharana mihitsy nareo. Dia ao anatin'izany koa i Rova Indriantsoa izay tsy pazapa faha-4 intsony kosa e. Tsy pazapa faha-4 intsony fa pazapa faha-7. Faha-7. Izay misy ny tena Dia tao amin'io pazapa tao amin'io pazapa faha-7 moa zany nahitany vadiny a. Tsy haiko mihitsy hoe inona filinanareo tao a. Fa tao nahitany vadiny a. I Joda pazapa faha-7 konko. Dia ao anatin'izany zany ny resadresaka momba ny ahoana ny expérience talohan'izany pazapa zany, inona mba nanentanentana hoe inona no nahatonga an'izany hoe te hanao pazapa zany. Mety efa nisy interview an'izany kosa angamba ny tamin'izany fotoana e. Fa mety tsy tadidio. Non, je ne me souviens pas avoir parlé de ça. Mety nisy kosa e. Ny ahy zao atomboka amin'ny anahy manokana. Za zao nahatonga nanao pazapa, nalaza be ny pazapa tamin'izany. Dia hoe ny anay moa zany pazapa c'est la dernière dia efa ho tapitra hono amin'ity taona ity dia zay no C'est le moment ou jamais. Dia zay fotsiny hoe andao hanandrana dia zay no nahatonga anahy nanao pazapa tamin'izany fotoana. Ny ahy ny pazapa tamin'ny 2009. Dia ahoana ny niainanao an'ilay izy? Voalohany. Ah, mbola lehilahy loko. Ay moa mbola zay. Ahoana ny niainanao an'ilay izy? Ahoana ny niainanao nandehananao inscription, casting, niaraka tamin'iza? Sy rehetrarehetra za rery ihany no nakany a. Dia nanao inscription dia nanao casting dia lany. Lany teny. Izy tena henjana ihany niaraka tamiko tamin'izany. Fa za vao voalohany nanao pazapa tamin'io fotoana io a. Dia tonga dia tafakatra. Ilay izy fa Satria za zany a efa fahatelony nanao. Ça c'est bon à savoir. Efa niaraka nanao audition tamin'ny Roxane dia efa tao anatin'ilay hoe antsoina hoe le ho any amin'ny villa e. Dia ndry a dia avy eo za juste après dia za Rija hoe mbola kely machin fa efa somary lehibe daholo ny dia zay teny jodany hoe izy moa vao nanao indray mandeha dia aza zany tohizako ihany aloha ilay izy. Nena tamin'izany mitovy amin'izay ihany koa hoe nalaza be ny pazapa efa ela be ny te-hanao an'ilay izy a. Mba hoe zany hoe hitsapa hoe hatraiza ny fahaizana zany tamin'izany satria hoe mba teny amin'ny olona hoe na ino fa manao ny pazapa. Dia nifikitra dia tafiditra ihany ny farany efa ilay farany. Sady vao tafiditra tonga dia finaliste. Tanatin'ilay farany tavela tao amin'ny. Aleo ipio izany, aleo ipio amin'ny rojo. Zay ny a. Madame. Tsara e? Ie. Hey. Za tonga nananao an'ilay izy a. Andray. Efa tia mihira raha teo, tia mihira mba mahafinaritra anahy zany. Dia avy eo nahita an'ilay zoky teo aloha, nahafinaritra be ny ohatran'ny fiarahan-jareo tao dia mba nahita an'iny aho dia moa nisy zavatra nitranga koa tamin'ny tao anatin'iny tamin'ny fiainako dia nanamafy ny fofo. Tao anatin'ny taona anankiray tamin'iny a, maty ny papako sy ny mamako dia tao aoriana iny aho zay mba nanamafy ny sorisoriko dia nanao pazapa. Izay no tena antony nahatonga nanao pazapa. Dia mba tafiditra tany ambony tany. Na izahay koa ary izao vao mahalala an'izany an. Izay koa izao vao mahalala an'izany. Izay ilay maha story time azy. Confession kely be dia be. Ie. Mba nanalana sorisory e. Zay. Androjo mihetsiketsika foana. Androjo izay mihetsika foana. Za tamin'ny efa 14 ans angambany, j'avais 14 ans nefa te za efa chorale anatina STK, tia mihira, tia mihira be mihitsiny, adalana ny be mihitsiny tamin'izany, de après hoe je voulais, tsy hoe leo an'ilay STK an, fa te hanandrana sehatra hafa ankoatra ny STK, sehatra mahafinaritra kokoa, ambonimbony kokoa. High high level kokoa dia nandeha nanandrana s'inscrire 14 ans dia mbola tsy navelan'ny RTA dia niandry ny taona manaraka an'iny amin'izay 15 ans s'inscrire dia nety dia nandeha nanao casting tany aho fa za zokinay irery angamba nahalala fa namako rehetra rehetra tsisy niteneniko tsisy nanoro za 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 koa tsy te hiteniteny amin'iza n'iza de toutes les façons. Dia casting hatrany an, dia après an, nandeha ny ampitson'iny ny anay le lendemain an'iny ny step two, dia tafakatra step two dia nanao step two ny ampitson'iny, dia tamin'izay aloha nisy suspense be mihitsy ny anay tany Majunga fa fa naninona moa fa mbola mbola anaky 10 aloha izay no fidiny, 10 izay fidiny hoe ireo izany nareo an, amin'ireo nareo no no tafakatra. Dia nandeha ry zareo nandeha nanao casting tany amin'ny faritra hafa tany sy ny tariny tany dia izay navelany teo izahay 10. Point d'interrogation ny ao anaty lohanay. Dia iny amin'izay izy angamba ataontsika hoe 15 jours sa 3 semaines taorianan'ny casting anay iny izy izahay efa efa adinoko tanteraka ny existence izany pazzapa izany an. Iny amin'izay aho naneno ny téléphone i Rija Tahiana niantso anah hoe hay ianao no tafakatra hi-representer an'i Majunga. Dia hay fa be ana dia iza koa izay manontany tena tsy adinoko raha kely izany, tena nanontany be mihitsy aho dia tena mafy be aho iza koa? Ah dia hay ianao ihany aloha hozy izy ka. Dia izay. Dia nanomanay entana dia ni-preparer nampian'ny mamanay sy dadanay dia nanomanay entana dia niakatra aty taty Antananarivo niaraka tamin'ny zokinay dia nampian'ny zokinay dia voilà. Dia zarena ny casting asiana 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 dia zarena. Ny anah koa nisy nanaranaraka kely ihany izy Eh, dia avy eo an, 10 teto hoe 10 dia nialany ny anarako nantsoina farany tamin'ilay 10. Dia taorian'ilay 10 indray nantsoina indray hoe 5 ihany no raisina. Mbola tafiditra tao ihany. Ie. Ie. Ho an'ny ankizy ankehitriny moa za izay tsy mahalala fa nipazapa tamin'izany tao amin'ny RTA. Fa fa amin'izao izy efa tsy ao intsony. Izay no mahatonga an'i Rojo nitantara teo hoe rta. Dia iny e, tsy maninona milaza an'izany satria ity koa émission libre, tsara ho fantatra daholo izany. Dia ohatrohatran'izay. Izay ny story time antsika androany. Faly be izay niara-nizarazara taminareo ny an'ity resadresaka ity. Moa ity farafarany ity moa izany vao tena hoe miresaka mivantana aminareo fa talohan'ity no mijerijery fotsiny. Mijery miresaka nahita anay teo nareo sy ohatrohatr'izany dia ezahanay hoe hisy épisode maromaro izy ity. Ie. Stay tuned. Tsy. Nisy resaka maromaro tapatapaka teo. Hitanareo hoe misy resaka ohatran'ny hoe misy vao dia tapaka fa ho hitanareo any anaty vidéo manaraka any détail kokoa an'ilay izy. Ie, zay mihitsy. Ie, ok, dia aza adino ny miditra ho abonné amin'ny chaîne anay. Zay. Miezaka hitondra anareo amin'ny toerana mahafinaritra kely foana Mahafinaritra foana izay eto amin'ity eto amin'ity toerana kely misy antsika ity. Ie, aty izao makamaka rivotra. Miala kely amin'ny ein, miala kely amin'ny routine mbola avy confinement teo koa. Dia izay. Hitanareo ve fa manaja ny iray metatra izay an? Manaja ny iray metatra. Manaja be mihitsy. Manaja ny iray metatra izay izao. Dia aza adino ny cache bouche rehefa mivoaka, aza adino ny geste barrière sy ny rehetra rehetra. Dia izay. Voilà. Cut.